Izanyom zelafni fasalamana izayan isik ni centre hospitalier de référence régionale CHRR Anosy nunanjumba kan larana voalohan tam fifananana fametrahana fentsarakas mise en place de standards de service izen karakaren bianco tany amin'ny faritra Anosy teo amin'ny sampanjarapanjakana misy eny atoerana ity fifaninanana ity dia miompana amin'ny fametrahana ireo fenitra sy fomba fiasa eo anivon'ny sampanjarapanjakana mba hialana amin'ny kolokolo sy ny gaboraraka tafiditra tanteraka anatin'ny fanampy sy ny tarigetra apetraky prof rakotovaoanitra la jean louis ministry ny fahasalamam-bahoaka amin'ny ady amin'ny kolokoly ny centre fiscal no nahazo ny larana faharoa ary ny service de mine no fahatelo efa miresaka ny fotodrafitrasa ihany isika dia isy ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahadimy mampitohy ny vahibe sy soneran'ny vongo atsoatsy ny 30 novambra lasa teo moa ny nanokafana ny tolobidy izay nataon'ireo orinasa mifaninana anatanteraka ity asa ity ary vinavinaina ho vita ny 15 desambra 2020 ny asa fandinihana ireo atota taratasy eo anivon'ny voamira-panatanteraka afantarana ny orinasa izay anatanteraka ny asa vola ravoavy si tira coutoir sans. Efa nomboka tsy hoela ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahadimy mampitohy ny vahibe sy soneran'ny vongo efa mandeha ny fiomanana samihafa amin'ny fanatanterana ny fanamboarana ny fotodrafitrasa io dia latsinainy 30 novambra lasa teo no totosany fanokafan'ireo tolobidy nataondreo orinasa mifaninana anao ity asa ity misy 7 ireo orinasa nanolotra tolobidy amin'ny fanatanterana ny asa araka ny fampitam-baovao avy amin'ny ministera ny fanajariana tany sy ny asa vaventy ary dingana manaraka tanterana ny fandinihana ireo tolobidy avy amin'ny orinasa izay tanterahany vao miera misahany izany tombanana ho vitany amin'ny 15 ny volana desambra 2020 ny asa fandiniana ny antota taratasy rehetra momba ny tolobidy ary ho fantatra amin'izay ny orinasa azo sy anatanteraka ny asa fanamboarana ny lalam-pirenena fahadimy eo amin'ny ampahan-dalana mampitonia ny vahibe sy soneran'ny vongo.